Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Une seule couche suffira. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Zoma faharoambe folo ny volana janoary miarabantsika rehetra tonga soa atao anatin'ny logidr dia ireto avy hatrany ny lohateny ho an'ny tapany voalohany. Notokanana androany tompam-pamokarana herinaratra eny Ambohimanambola izay mokatra eny amin'ny 70 mégawatt ho an'ny renivohitra. Assistant parlementaire na solombavambahoaka iray ao Toliara no tratra niaraka tamina sokatra miisa 420 androany. Miteraka resabe kosa amin'izao fotoana ny mikasika ilay horonan-tsary maniratsira ny kristianina sy ireo mpitondra fivavahana. Voatendro masoivoitsika eo anivon'ny firenena mikambana Iramatora Zavitry Molala Arisoa. Lohateny ho tapany voalohany ao anatin'ny tapany faharoa dia resaka ny toe-karena isika mahakasika indrindra ireo elo fampiasa amin'izao andro fahavaratra izao ho avy resaresaka amintsika ihany koa tsara fara ny tenako miaraka amin'ny Sonia Andrenirina no an'olatra antsika ny vaovao atao anatin'ny tapany voalohany. Sardines Atlantique disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardines Atlantique vous présente ary ty araky ny efa nambarateo dia mahakasika indrindra ny herinaratra eto Antananarivo renivohitra ny vaovao lehibe ho an'ny androany. Notokanana tamin'ity androany ity ny tompam-pamokarana herinaratra eny Ambohimanambola izay mokatra eny amin'ny 70 mégawatt ho an'ny renivohitra. Orinasa tsy miankina no nanao azy io ary misy mazava ho azy ny fiara-miasa eo amin'ny fanjakana. Manoloana izany indrindra ary dia miantso ireo rehetra te hisehatra amin'ny herinaratra ny mpitondra fanjakana fa misokatra ho azy ireo ny fiara-miasa araka ity fanadiadiana hoentiny Rinandriamalala sy Kasambola manana amintsika ity. Iampy amby 70 mégawatt indray ny herinaratra maty sy ny renivohitra, milina roa Nour 1 sy Nour 2 miondona amin'ny menaka mavesatra no amoaka io herinaratra io avy ety Ambohimanambola. Everina foana ny fahatapahan-jiro amin'ny ankapobeny eto an-drenivohitra izany ary ampiakatra ny arikare-pirenena. Iza ny eritreritra 5 taona lasa fa ho tonga amin'izao ny firenentsika. Iza ny eritreritra fotoana vitsy lasa fa ho afaka tantera izany délestage izany ho tonga any amin'ny vahoaka malagasy hatrany ambany vohatrany. Fiara-miasa eo amin'ny fanjakana sy ny tsy miankina no nananana izao foto-drafitrasa izao ary mbola no amafisy ny ministra ny rano sy ny angovo ary ny akoranafo ny antso amin'ny fisokafana fiara-miasa ho an'izay te hisehatra eo amin'ny fampananana herinaratra. Fantatsika mantsy fa hatramin'izao dia mbola mivarotra amin'ny faty antokatrano ny jirama. Ny fisian'ny foto-drafitrasa mihodina amin'ny menaka mavesatra tahaka izao izany izay mora vidy kokoa dia ahafahana mampiena ny fandaniana ka azona mampifandanja ny masokarena sy ny vidy amarotana ny herinaratra amin'ireo mpanjifa. Ary vonona ny fanjakana hanamora ny fanatanterahana ireo tetikasa ahafahana manatsara ny kalitaon'ny herinaratra ampiasain'ny vahoaka. No mafisy ny filoham-pirenena Era John Armampianina fa apetraka ho tanjo izao ny fahazoany 70% ny vahoaka malagasy herinaratra hatramin'ny taona 2020. Azo atao tsara ihany koa ny mitondra fampandrosoana ao anatin'ny fotoana fohy raha misy ny finiavana. Alaivo namana ny fotoana. Aza miazakazaka be ho atosika enjera. Fa mandinia miazakaza araka ny tokony azakazana
fa mila fotoana ny fampandrosoana ny firenena ary mila fotoana ny fametrahana re fotodrafitrasa fototra zao izy zao hitatsika amin'ity androany ity zao. Tanjona ho an'ny fanjakana ny ahafahana mitrandraka ny angovozavozana mba ahafahan'ny malagasy misitraka herinaratra any amin'ny isa-tokantrano. Ho an'ity orinasa tsy miankina nanao ity tetikasa ity dia mbola misy ny tetikasa iarahan'izy ireo amin'ny fanjakana malagasy any Volobe Tomasina izay amokatra 20 megawatt ihany koa. Fa sokatra saika ahondrana tsara-dalàna indray no tratrin'ny polisy ny amin'ny sistany teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato androany. Araka ny fantatra dia assistant parlementaire na solombavam-bahoaka iray avao Toliara no tratra niaraka tamina sokatra miisa 420 androany teny amin'ny seranam-piaramanidina ny raisam-pireneny Vato. Araka ity fanadiadiana raha antsika amin'ny andro lalàna Andriamasy Doda Rajarinjato ity. Lehilahy iray mpanolotsaina manokana solombavam-bahoaka na assistant parlementaire avy any amin'ny faritra Toliara no trateky ny polisin'ny sistany na ny PAF saika hanondrana sokatra ntsokosoko. Sokatra misa 420 no tratra teny aminy androany raha saika andray ny sidina Kenya Airways izy ho any Vietnam amontsivrina raraka amin'ny filazana. Marina fa passeport de service no nampiasainy tamin'izany. Mampalahelo moa dia ny ordre de mission zay asehoko anareo eto ty ordre de mission ty araka ny fahitantsika azy zao zany dia ordre de mission zay tsy izy zay miendrika osoka zany izy ty satria maro ny zavatra tsy feno atao anatin'ity ordre de mission zay nikasainy hoentina hitondrana nyo sokatra io zany. Ny fihetsika hafahafa hitantaratra tamin'ity lehilahy ty no tsikaritry ny polisin'ny PAF ka nahatonga azy ireo hisahava azy sy ny entana avy hatrany. Teo natrarana valizy lehibe roa zay ny sokatra misa 420 nofonosina kosy lehibe. Momba n'le sokatra io moa araka ny efa fiaraha-miasa misy eto dia misy ny service environnement eto amin'ny aéroport dia ho atolotra andreo zany io sokatra io satria izy mahafantatra hoe atao hoana le izy dia hoentinaiza dia atao aiza dia amin'izay fotoana zay zany no ahafantarana hoe aiza no hitondrany aneo. Ireo sokatra ireo zany ohatra ny fahitantsika matetika sokatra le avy any atsimo zany izy ireo fa tsy misy le sokatra ataontsika hoe angonoka le avy any amin'ny faritra andrefana fa tena le sokatra avy any amin'ny faritra atsimo izy rehetra rehetra. Mazava ho azy fa natao fanadihadiana avy hatrany ty lehilahy ty ary mitoy ny fikarohana ireo namany na ireo mpiray tsikombakomba aminy satria inona fa tsy janona treo ty raharaha ity. Anatin'ny raharaha kidina-pina indray kosa dia 320 andro taty aoriana avao navototsy ireo nakazy John Razali ilay mpiasan'ny orinasa Ucodis nisy nakankery ny ariva ny 20 ny volana Desambra lasa teo. Omaly tokony ho tamin'ny fitora sy sasany ariva moa no votsitra izy ary afaka nodina monjy ny tranony sy ny fianakaviany. Tsy nisy vaovao azo avy tamin'ireo fianakaviany na olona akaiky azy sy avy tamina vondrona iraisana miady amin'ny kidina-pina mikasika ny fomba na afahana izay mety ho takalony izao fampitsorana zao moa hatreto. Velom-panontaniana amin'izao fotoana ny firaisan'ireo teratany frantsay manana fiaviana indiana ny amin'izay mbola ho avy ka nahatonga azy ireo anao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana mba andray andraikitra ary ihany koa nanao antsoavo tamin'ireo mpakan-keriny mba anatsahatra ny asa ratsiny. Fa misy amin'izao fotoana ny horonan-tsary izay miparitaka eny amin'ny tambajotra tseratsera amin'ny anarana ny antsoina hoe Luc Hervé. Horonan-tsary izay marina fa maniratsira sy miteny ratsy ny Kristiana ny mpitondra fivavahana ary hatramin'ireo mpitondra firenena nanambara moa i Luc Hervé Andriamiaingo izay mpamokatra fa tsy izy no namoaka ny horonan-tsary fa anarana mitovy fotsiny ihany araka izao fa nampanazavana manaraka entiny izao. Dia manana an'ilay fomba fiteny hoe ny anarana tanimboanjo ary malagasy le raha namana iny izy avy any Majanga za avy eto Antananarivo na dia samy gasy ara dia samy manana ny hevitra ny olombelona rehetra tsirairay avy mifandraisan'ny zava-misy fa ny tiako hazavaina eto fotsiny hoe tsy za le Luc Hervé, za Luc Hervé Andriamiaingo LH Pro fa tsy za iny olona niteny naneo ny heviny iny. Noho izany tiako hazavaina eto mihitsy zany hoe tsy za le Luc Hervé.
izay ny mahakasika an'iny fa vaovao hafa indray kosa mahakasika ny fiainam-pirenena. Nindao sy ny fahafatesana omaly 1 janoary Rajaobelona Raelson Léon Maxime nitana andraikitra maro teto amin'ny firenena moa izy fony fahavelony ndao raha antsika atao anatin'ity fanadiadiana izay nataony Pierre Dina Razafindramanana sy Ianja Rakotondranyity ny tantaram-piainana sy ny andraikitra efa noraisiny teto amin'ny firenena. Verilomanga iray ny firenena onona nambaran'ireo mpiara-mikatroka tamin'ny Léon Maxime Rajaobelona. Ny taona 1777 dia efa nisahana andraikitra goavana ny tenany. Izy no governoran'ny Banky Foiben'ny Repoblikan'i Madagasikara tamin'izany fotoana ka hatramin'ny taona 1779. Taorian'izay dia voatendry ministra ny vola sy ny teti-bola-panjakany Léon Maxime Rajaobelona. Efa ambasadorn'i Madagasikara any États-Unis ihany koa ny lehilahy tamin'ny fahavelony. Mpanolotsaina manokana ny filoham-pirenena Hery Rajaonarmampianina izy. Ankoatr'izay, nitondra ny anjara-birikiny teo amin'ny kompania pitaterana anabakabaka Air Madagasikara ihany koa izy nanomboka ny taona 2012. Efa filoha-hevitry ny ONG miaro ny tontolo iainany Léon Maxime Rajaobelona. Io sehatra iray io no tena nilofosany satria nanangana rafim-pampandrosoana maharitra ho fiarovana ny zava-mananaina isan-karazany izy. Izay eto amin'ny fahitalavitra Jumina dia mankahery sy mirary fiononana feno ho an'ny fianakavian'i Léon Maxime Rajaobelona. Fa nodimandry tampoka androany atoandro tao an-trano tany a Paris ny ministry ny angovo teo aloha Razak Élisée Alter. Raha araka ny vaovao dia natory atoandro izy no tsy nifohy intsony. Raha tsy ahivina dia ministry ny angovo sy Harenan-kibonitany tamin'ny fitondran'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana ny tenany. Efa nitana ny andraikitry ny tale général ny office nasionaly ho an'ny Harenan-kibonitany sy ny indostrie stratéjika ihany koa izy ary efa talen'ny orinasa Jirama. I Élisée Razak ihany koa no talen'ny fampelezan-kevitry ny candidat Jean-Louis Robinson nandritra ny fifidianana filoham-pirenena ny taona 2024 farany teo. Fa nisy ny filan-kevitry ny ministra no totosaina ny alakamisy omaly teny avoloha ary dia nisy ny fanendrena tao anatin'izany. Nandritra ny filan-kevitry ny ministra izay nototosaina omaly tokoa moa no nanendrena ny Ramatoa Razavitrimo Lala Arisoa solo tena maritry ny firenena malagasy eo anivo ny firenena mikambana notendrena nandritra izany ihany koa ny talen'ny kabinetra ny fiadidiana ny Repoblika Eric Randrasana mitatitra ny antsiprim-baovao Jerry Edouard sy Ianja Rakotonorainy. I Razavitrimo Lala Arisoa no mahasoivo fahatelo notendren'ny filoham-pirenena Rajaonarmampianina taoriana ny fanendrena ny Mireille Rakotomalala izay lasa mahasoivo any Tokyo sy Alain Jacob Tendrazanarivelo any Addis Abeba. Efa nitazona ny andraikitry ny ministry Rarambahiny tamin'ny taona 14 sy 15 ny tenany ary manana traika efa maro eo amin'izay sehatra izay no ny fanovozan'ny fianarana mikasika ny diplomasia. Efa mpanolotsaina manoka ny filohan'ny komision'ny vondrona afrikanina ihany koa ny solotena maharitry Madagasikara eny anivo ny firenena mikambana. Notendrena nandritra izany ihany koa ny talen'ny kabinetra ny fiadidinan'ny Repoblika Eric Randrasana izay mpikambana ao amin'ny filan-kevim-pitantanana ny Jirama ary Pahay Toekarena. Mpanolotsaina ara-toekarena ny filoha Rajaonarmampianina ihany koa ny tenany izay nandimby any Hery Zavindrakoto izay mpanolotsaina ny filoha. Fa mahakasika ny fahasalamana indray kosa no resantsika manaraka. Ho tanterahina ny 17 hatramin'ny 18 janoary ho avy izao ny fanomezana vaksiny ho an'ireo zaza latsaky ny 5 taona iadina sy amongorana ihany koa ny aretina polio eto Madagasikara. Mialoha ny daty anomboana dia nanao fanadiadiana teny anivo ny ministra ny fahasalamam-bahoaka mahakasika izany ary tamin'ity androany ity Iandra Lalaina Andriamasi Misa Razafinjatovo. Faritra 12 amin'ireo 20 manerana nosy sisa no anaovan'ity etsika andiany 12 ho an'ny fanaovana vaksiny fanefitry ny polio an'ireo ankizy kely latsaky ny 5 taona ity. Azo ambaro efa hafa-doza izany ireo faritra 12 tsy anaovana izany raha araka ny fanazavany aven'ny anivo ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Ny antony safidiana le région 12 dia ny hoe ao anatin'ireo région 12 ireo no mbola ahitana hatramin'izao ny zaza latsaky ny 5 taona voateraka hatramin'ny 5 taona zany mbola betsaka no tsy navita vaksiny. Vaksiny amin'ny rehetrarehetra io resantsika io. Maninona no atao zany hoe le 12 ny atahorany indrindra zany dia ny hoe raha misy zaza tsy vita vaksiny indrindra ny tele fanevitry ny aretina poliomyélite ity dia ry zareo indrindra no matetika ahitana ilay fisehoana aretina raha sanatry ny zaza tonga ilay virus ny poliomyélite. Dia ireo région 12 ireo Nalamanga, Loatra Mangoro, Androy, Anosy, Atsimo Andrefa, Atsimo Atsinanana,
boeny automatsiatra tafiditra ao melaka menabe sy sofia ireo ankizy voateraka hatramin'ny 5 taona trano aloha hatreto no kendrena mba ahazo ny vaksiny indroa atete ambava tanjona ny anafoana tanteraka nitrangana ankizy voanaretina polio eto Madagasikara aretina mifindra amin'ny alalan'ny fiparitahan'ny tay mahitsy be tsika miresaka azy ary ny tena zava-doza dia hoe ireo zaza tsy vita vaksiny no tena atahorana ny vita vaksiny dia isorana an'Andriamanitra fa dia hoe manana hery fiarovana izy fa io hery fiarovana io dia ataontsika izay ampitombo azy isan'andro izay mahatonga antsika anao hoe andiam voalohany tsika anao efa andiam 12 zao satria ny zaza mitombo rehefa mitombo taona ny zaza dia mitombo ny isan'ny sela ao aminy ary ao anatin'ny selany tsinay no misy ilay ataontsika hoe récepteur an'ilay vaksiny rehefa mitombo zany ny isan'ny sela dia mitombo ny isan'ny récepteur ary rehefa misy récepteur ny forona vaovao tao aorianan'ilay fa 1/12 andiam 1/12 dia in'ilay sela vaovao reo indray no asiantsika an'ilay vaksiny amin'ity andiam 12 ty zay ny mahatonga ilay fiverimberirana matetika noho izany ministera fahasalamam-bahoaka no valiana avokoa ny etetan'ireo ray aman-dreny ka olona notsongaina avy teny nivon'fokotany ihany ary nomena fiofanana sahaza noho izary ireo vaksiny ny 17 sy 18 sy 10 janoary avy izao entana noho izany ray aman-dreny mba hiara-iasa amin'ny ministera hiara-iady anafoana ny aretina polio mitoetra kosa ny asan'ny filan-kevitry ny fampihavanana pirenena nanao fanambarana moa androany komision'ny marina sy ny famelan-keloka eo anivony CFM na ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy fa idiny ny fotika izy ireo atoato ary mitondra indrindra ny andindiny makasika izay ty fanadiadiana hoentiny rananja miary ny rina sy doda rajarinjato ity vonina idina ifotony ny komision'ny marina sy ny famelan-keloka eo anivony filan-kevitry ny fampihavana malagasy na ny CFM mba hitona ny vahoaka ao amin'ny fampihavanam-pirenena ny vahoaka ny fototra hijoro ny fihavanam-pirenena marina raha araka ny fanambarany filohan'ny komisiona Ramatora Somaniry androany ka mora zokiolona sy ireo sefokotany ary tompona andraikitra rehetra eny fotony izy ireo mba ahafahana manatratra ny tanjona dia ny famelan-keloka sy ny fampihavanana ny malagasy any amin'ireny ifotony ireny no ahitana ny tena marina inona ny mampiravoravo ny fihavanana malagasy any ny tena ahitana ny atao hoe fomba fifamelana satria izany fifamelana izany no ahitana ny hoe eloka ibabona mody rariny izany eloka ibabona mody rariny izany iny izay ny fototry ny fihavanana koa eto izahay ato anatin'ny komisiona ny vérité tsy rairay vonina idina ny fotony hiara-iasa amintsika rehetra mampandre ny filohan'ny fokotany rehetra eran'ny Madagasikara ny zoky olona rehetra satria ela ny tezana lavavolo reny ny aina tao anatin'ny fihavanana mahafantatra ny atao hoe ahoana ny fifamelana andeha hitady an'izany zahay hidinany satria ny fihavanana dia miangiany fotony anomboka amin'ity volana janoary ty fidinana ifotony io ka tsy kely tsoloka ireo mpikambana misy 20 no mafisany filohan'ny komisiona trano fa pitarika ihany ny CFM fa miantso ny vahoaka malagasy rehetra hiara-iasa aminy izy ireo eo amin'ny vaovao avy any ivelany any Tunisie mitoetra ny fihetsiketsehana ataon'ireo mponina ao Tunisie manoloana ny fiakarany vidim-piainana ao an-toerana amin'izao fotoana efa mihitatra amina faritra maro ao Tunisie moa ny fihetsiketsehana ary tafakatra 900 ireo olona voasambotra vokatry ny ireo olona voasambotra maro ihany koa ireo naratra vokatry ny fifandonana teo amin'ireo mpanao fihetsiketsehana sy ny mpitandro filaminana fanadihadiana. En Tunisie, la grogne sociale ne s'éteint pas. Mercredi, pour la 3e... niditra tamin'ny andro fahefatry ny fihetsiketsehana ireo mponina Tunisie androany mitoetra ny fanoheran'izy ireo ny fitanga ny vidim-piainana sy ny tsy fitoviana manjaka eto an-toerana amin'izao fotoana noho io raikitra indray ny fifandonana teo amin'ireo tanora pitarika ny fihetsiketsehana sy ny mpitandro filaminana efa mihitatra amina faritra maro eo Tunisie mihitsy ankehitriny ity fihetsiketsehana ataon'ny mponina ity crise sociale izay ahina ho lasa crise politique. Pour corruption où les procès ont été stoppés. Atao karazana fiverenana ho an'ireo minisitra tamin'ny andro ny penali ny zava-mitranga na atao avokoa ireo fanadihadiana momba ny kolokoloka miteraka ahai politique efa manakaiky ihany koa ireo fifidianana be ny tanàna ka ny antoko islamista Ennahda no tsara toerana amin'izao manoloana ireo antoko mahazatra ireo rehetra ireo dia miteraka ahai eo am-ponina ny Tunisie raha ny fanazavan'ny Marc Pierny izay masoivony vondrona Europeana teto Tunisie teo aloha. Tsy mbola nandray fepetra manoloana ity fihetsiketsehana sesilany tranga Tunisie ity moa hatreto ny mpitondra ireo mpanao fihetsiketsehana izay voapanga ho lasa fitaovan'ny mpanohitra.
toany Europa sy États-Unis i Tunisie no isan'ny firenena ara-pitokana nahavitana metraka ireo fanavaozana ny lampanorenany tamin'ny alalan'ny fanaovana fifidianana ary tao anatiny taona maromaro azo lazaina ho nilamina ny firenena ho an'ireo mponina nefa dia manahy izy ireo sao ho toy ny omaly tsy miova ihany ka ireo efa manana ihany no ampitombo ny hareny raha nitatitra izay nataon'ilay maso-ivony ny vondrana europiana teto Tunisie teo alohatrany marina fa hatramin'ny alatsinainy no makady tafakatra 900 ireo olona voasambotra fitaona ty aoriny ny ampitotongana ny Ben Ali toa manakaiky hatrany révolution vaovao eto Tunisie. Il réclame la libération des manifestants depuis lundi. Any ivelany an-tranony misy indray ny resabe mahakasika ny Donald Trump. Miteraka resabe tokoa amin'izao fotoana ny teny nataon'ny afro-amérikana Donald Trump nandritra ny fivoriana momba ny fifindramonana ny arahany tamin'ireo parlementaire tany antoerana tsy teny mandratra fotsiny ihany mantsy no nataony ity afro-amérikana ity fa sady nanompa ihany koa. Efa mba tsy niteraka resabe tato ato ny fiatsika sy ny fomba fiteny afro-amérikana Donald Trump saingana ambarany gazety Washington Post fa nanompa ny firenena afrikana sy Haïti ny flo Trump nandritra ny fivoriana momba ny fifindramonana ny arahany tamin'ireo parlementaire tany antoerana. Trump a aussi dit qu'il serait mieux d'avoir plus de gens. Shitol's Country na firenena masostay izay no teny nentiny milaza any Afrika sy Haïti raha nilaza indrindra izy hoe fa maninona no ireo olona avy amina firenena tsy manjary ireo no tonga ao États-Unis. Ankoatra izay dia mbola maro ireo teny mandratra sy manavakavaka nampiasainy nandritra izany izay mifanohitra tanteraka amin'ny lalam-panorenana sy ny soatoavina Amerikanina raha nambarany ity gazety ity hatrany. Maro ireo olona toyina no ity fihetsiky ny afro-amérikana ity anisan'izany Mialov izay manana raha haitiana ka manangataka ny anaovan'ny afro-amérikana fialantsiny. Teo ihany koa ilay demokrata Louis Gutierrez izay nanambara fa hita zato isanjato ny mahampanavakavaka ny afro-amérikana hoy izy. Tsy nisy ny fandavana nataony avy anivo ny Maison Blanche mikasika ireo teny nataony Donald Trump ireo hatreto. I Raj Shah izay mpitondra teny ny fitondrana dia nanambara tao anaty fampitam-baovao fa maro amin'ireo mpanao politika amerikana no miady ho an'ny firenena hafa fa ny flo Trump hoy izy dia hiady hatrany ho an'ny tombontsoan'ny mponina amerikana. Izay ny vaovao samy hafa lentina taminao tato anatin'ny tapany voalohan'ny logité ireto indray miandratsika ao anatin'ny tapany faharoa. Efa anatin'ny vanim-potoana ny fahavaratra tanteraka mosika amin'izao fotoana ary ny vidin'ny elo izay isan'ny arorana amin'izao fotoana izao no hoentina amintsika indray ao anatin'ny zanam-pandarana toe-karena. Ohabolana momba ny afo izay kosa no nantaniana ireo sendra ny fandraisam-peo ny Oianao androany. Tovovavy iray teratany Amerikana rakotra tandra sy tasy amin'ny vata no hafakely hoentina amintsika. Ireny no mbola nasananao tsy hisaraka fa hanaraka hatramin'ny farany logité ny tena kosa dia mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray. Mitoery ny logité amin'izao amin'ny valora latsaka 2 minitra izao ary dia tsara fara indray no resadresaka hiaraka amiko eto anatin'izao tapany faharoa izao. Manao ny ianao? Salama tsara Rijataina dia miarabanao ihany koa dia miarabantsika mpiaino isaky ny tokantrano manaraka ty logité ty salama tompoko. Ampidiritsika ary ny miteny telefona. Gestion, management, communication, droit, commerce, marketing, paramètres, nina fa ihany ny prime. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente nisy vaovao tsy androany fa efa tamin'ny terinandro ty Rijataina teny amin'ny lalana digy manelanelana anambodimita sy andranomena iny. Andro alina no nisehon'ny tantara fiara anankiroa mifanena camion anankiray dia anankiray fiara madinika andro alina nitranga ny loza samy nandrehatra jiro avy ry zareo fa samy jambena le chauffeur dia lasa ny fandona le tomobile camion be sy fiara madinika anankiray vokany
vodona dia voailika tany anaty rano le fiara madinika anankiray ary dia niletika tanteraka atao so ihany fa tsy maty a le olona efatra nandeha taminy a vokatry le jiro ny tiany olazaina amin'izany dia zao hoe ataotsika mpamily sy tompona fiara kinanga ny jiro ny fiaratsika kanefa dia aina na hoan'le mpandeha ao anatiny a na hoan'ny nively any a le izy gaga ianao amin'ny alina io tsy hoe mandeha tsy lavitra anatananarivo a fa misy mandeha milongo mihitsy raha ngaty re taxi boursiny jiro anankiray fanina anao dia jiro anankiray indray misy moto ty manoloana anaty izy zany rehefa akaiky vohitanao fa izy tomobile ngezabe mahita koa ianao tomobile mba mirehitra ihany le jiro anankiroa mandrady izy zany eo alohanao eo e manina anaty tomobile ty tsy afaka mandeha rehefa songonanao izy a dia hitanao fa aia zara fa mitsolopo fotsiny le jiro fa tsy mahita mihitsy izy dia ohatr'izany ihany koa mirehatra indray koa le jiro fa mitranga dia zao avo be fa tsy eo le réglazy dia lasa izy indray ihany tsy mahita dia gaga izy io jiro manko raha olona dia misy réglazy ny kody a dia tokony 30 metatra miala n'le fiara no hitany milatsaka ambany dia hitanao tsara daholo a na ny lavaka na ny abean'le lalana izoranao a ny sisin'ny arabe a sy ny fiara mifanena aminao rehefa tratran'izay 30 metatra zay fa raha vao io miakatra 10 metatra dia efa tsy tazanao ntsony izy a fa efa lasa manimba maso an'le olona eo aloha dia rehefa fara indray izy a raha ny tokony izy a tokony ho 100 metatra zany mihitsy ny lalàna ny code de la route 100 metatra zany a iny a no alaviran'le fiaraka le jiro rehefa tsy misy olona mifanena aminao a vo alefa le fara iny fa manimba maso dia isika ary zay zavatra tena mahavarina amitsika marina fa rehefa manao visite technique tokony isy réglagena fara zany a ho ataon'ny mpitsara tomobile iny larbi misy an'izay ihany a voatra ny malakarana ny fahitako ny fampiasan'ny zareo alizy kanefa na izany naty zany izy na manao ny mpitsara fiarana tsy manao a dia ny tombontso anao manokana mihitsy tokony ho jerenao iny satria voalohany indrindra raha milonga ianao zany zao ka keto makany mazanga ka ratsy ny jironao a raha tokony any ambondromamy ianao zany voenjeandramaxa torimaso zany ndramaxa zany raha any ambondromamy ianao voenjeandramaxa lasa tia mahatsinjo aty ianao a dia efa mijaly ny torimaso mitebiteby ny olona rehetrrehetra entinao a tsy tonga any am'izay ale ianao amin'ny fotoana ilavanao azy faharoa manarakaraka an'izany ny fahorinao anao ihany satria sitraponao rehefa manao kinangan'le jironao ianao fa misy olona mifanena aminao mijaly miraparapa mihitsy ary mety mivarina ny akady mihitsy ary reny olona eny a ianareo tsy mifandona fa ianao lasa somatsara tahaka ny tsinanintsinaninana nefa nisy olona nahitaloza tamin'izany ka dia ny afatra tia napetraka dia zao hoe aza atao kinanga re olona ny jiro rehefa manolo ampoule ndraindray rehefa manolo ampoule dia vahana mihitsy le jiro dia simba le réglage dia mila mijery station service fa misy mpanao an'izany station service maromaro tanàn-dehibe hoe ao tsara ve le réglage satria tombotsoanao iny tsy mijaly ny masonao dia mahavita lalana lavidavitra kokoa ianao a no tsy manimba ny mason'ny olona mifanena aminao akoatra ny jiro dia misy manao tafahoatra loatra indray fanena amina camion ianao marina ny camion fa misy fait de gabarit le vatandray manontolo iny fa ianao viahona mbola ao anaty ny vanim-potoam-pahavaratra tanteraka isika izao izay nanomboka tamin'ny volana novambra ary vinavinaina hifarana ny volana aprily mifanaraka amin'ireo vanim-potoana ireo ny hipoirany kojakoja entina miaro amin'ny orana toy ny elo raglan satroka miaro ny lotsiolena ary ireo kiraro mifanaraka amin'ny orana na ny botte de pluie amin'ny teny vahiny fa raha ireo olona sendranay ny fitopolo isan-jason'izy ireo dia misy safidy mampiasa elo avokoa mavatana aloha mitondra elo fa raha tsy dia avy izy dia ajanona etra ny elo fa lava loatra ko iny maro kokoa no ny raglana sady azo aprimina ny anahy mitondra elo mahavasamah satria tsy haiko fa ohatrany hoe zay fotsiny le fahazarana na zao mitondra raglan mavatana satria za rehefa tsy dia mahazatana le mitondra elo fa ny raglan mavatana satria za miasa dia mitondra moto dia raglan zany ny anahy zao ohatra hoe elo elo mba tiako satria perméable a tsy maintsy olona anaty akanjo ihany fa ny nefa tsara miaraka reo rototareo satria misy aharony orana dia misy a ny tembany ianao tsy ho arony koa fa lena koa izy roa zao le takana le manafafana ao a dia tiako ny raglan
dia tiako ny elo afaka priminy afaka amboariny na amin'ny taninary koa igny afaka ampiasaina manko ny elo. Manana impera fa ny elo no maro aleko kitapo kokoa zany satria mitondra kitapo. Tsy afa-misaraka amin'ny vanim-potoam-pahavaratra tokoa ny elo. Maro karazana izy ireny eny an-tsena ary samy manana ny safidiny ny tsirairay fa efa aman-taonany maro ihany koa no efa maro ireo olona misafidy ny elo vita malagasy. Elo gasy izay azo arafitra araka izay itiavanao azy. Isan'ireo orinasa mpamokatra elo eto Madagasikara ny eto amin'ny parapluie Rajoely. 30 taona mahery izao no nisiny ity orinasa ity izay malagasy tanteraka no namorona azy. Hitan'le monsieur Rajoely zany tamin'ny fotoanandrony hoe ilaina foana ny parapluie satria tsika aty amin'ny zone tropicale zany dia tena isa-taona tsy maintsy misy orana aty amintsika, misy période de pluie, misy période sèche. Donc amin'izay fotoan'izay zany dia nieritreritra izy hoe mandeha foana ny parapluie. Misy karazana habeny telo ny elo eto. Ilay kely indrindra afaka miforotra, ilay salatsalany ary ilay golf izay mahazaka olona roa, miankina amin'ny komandiny mpanjifa ihany anefa eo. Na mbola tena kely noho io modely ireo aza no tiany dia azony eto tanterahana avokoa. Afaka misafidy ny sary na logo na modely ary ny loko tianany olona iray rehefa tonga eto. Mahavita hatramin'ny broderie atao haingo amin'ilay elo ihany koa ity orinasa malagasy ity. Misy modèle maromaro dia izay tonga dia misafidy izay modèle tiany dia misy vidiny koa miaraka amin'ny modèle. Manomboka eo amin'ny 5,3 ariary hatramin'ny 7 ariary kosa ny vidin'ny elo amboarina eto. Miankina amin'ny habeny ny modely ny elo koa nefa no mety hiovan'io vidy io. Amin'ireo karazana elo ireo, mahavita elo hatramin'ny 100 isan'andro eo ireto mpiasa ireto. Mitombo avy roeny kosa izany rehefa vanim-potoam-pahavaratra toy izao. Production saisonnière zany ny anay dia amin'ny manomboka septembre jusqu'au mois d'avril eo zany no tena hoe haute saison aminay. Amin'iny zany mety doubler ny commande dia tsy maintsy manaraka zany izay hoe manao matafita mamoaka an'izay commande izay. Mizara telo ireo mpanjifa ny elo ao amin'izy ireo. 7 isan-jato orinasa mpanamboatra elo manokana, 10 isan-jato ireo olon-tsotra ary 10 isan-jato ireo mbola mikasa hamaritra ny elo. Ny elo personnalisé na ireo misy logo no tena mandeha raha ny fanazavan'io ny hatrany. Mampiasa olona manjizan'ireo 10 eo ny orinasa amin'ny andavanandro. Rehefa vanim-potoam-pahavaratra no miakatra kokoa ny filan'ny olona, hany ka voatery mampitombo isa ireo mpiasa ao amin'ny orinasa. Mahatratra hatrany amin'ny 30 any ny olona miasa amin'izay fotoan'izay. Samy manana ny asany avy izy reto. Mandalo dingana miisa 3 rahateo vao mahavita ny elo iray. Voalohany ny atao hoe coupe sy ny triage. Avy eo atambatra, manaraka izay mandalo amin'ny 10,000 fanjairana antsoina hoe machine plate ity. Rehefa vita ry izay dia mametraka ireo kojakoja rehetra atao amin'ny elo ary farany ny fanambarana ireo rehetra teo aloha ireo. Izay vao mahavita elo iray ary amarinina tsara ireo kipitsopitson-javatra rehetra. Olana lehibe iray sedrain'ity orinasa ity ny fisolokiana. Le ataontsika hoe secteur informel, izany hoe tsy misy facture ny indraindray zany les produits. Dia ny ankoatran'izay koa ny matetika le tanao zany le anay zany surtout les entreprises dia araka ny teneniko teo hoe ny en fait ny matière première anay rehetra eto atoerana daholo ankoatran'ny monture satria tsisy manao monture moa eto amintsika. Dia ny entreprise zany manana ny couleur an'izy, manana ny logo an'izy dia amin'iny koa misy problème kely hoe mety tsisy les tissus zany les couleurs an'ilay tissu. Ho an'ny elo sinoa kosa isan-karazany mihitsy ny habeny eny an-tsena eny ka anjaran'ny tsirairay no misafidy izay tiany. Ifanja izao ohatra eto Analakely no mivarotra elo isan-taona. Rehefa vanim-potoam-pahavaratra tahaka izao ihany koa izy no mivarotra elo fa ankoatra izay mivarotra kilalao na zavatra hafa. Rehefa ohatra hoe manaraka saison, ohatra izao hoe krismasy dia kilalao. Dia rehefa
raha vao vavaratra dia elo. Maro loko ary maro karazany. Azo hisafidianana tsara ny elo eto amin'ny Fanja. Saika misy karazana elo vaovao mivoaka isan-taona, manaraka ny toetrandro ny elo sinoa izy. Ohatr'izany arakaraka ny elo amidin'ny Fanja ve elo vita sinoa zany hoe alaina amin'ny sinoa alaina amin'ny sinoa daholo fotsiny aloha ilay elo, tena alaina amin'ny sinoa fa ny qualité amin'ny fotsiny no misy hoe tsara ratsy ohatr'izay. To zao le BM DOD reny, BM DOD dia tondra ilay misy dentelle izy, dia ty le pliante ngeda be, dia ty le bateau pliante daholo satria ny pliante zany tena moramora konkoa ny olona no mividy anazy noho ny elo lava. Elo lava tsy dia malafo firy fa ny pliante no tena malafo zany. Manomboka amin'ny 5,000 ariary ny vidina elo eto amin'ny Fanja, tafiakatra 2 alina kosa izany. 5 € kely indrindra isan'andro no elo lafo ny Fanja eto. Raha tena mandeha nefa ny tsena tafiakatra 20 isan'andro no lafony. Ny olona zany aloha zao izay lafo ihany tiany satria izay lafo amin'ny mafy zany le izy zay. Tsy dia malafo zany ohatran'ny hoe hatramin'izay ohatran'ny hoe taona rehetra zany tamin'ity tsy dia malafo indrindra. Na ny elo gasy na ny elo sinoa dia samy manana ny fahatezany. Nambaran'ny Fanja mpivarotra elo fa mety haharitra herintaona ny elo vita sinoa na vetsy amianina raha toka voakolokolo tsara. Ny kafarany amin'izao fotoana izao izay nambarany fa mafy dia ilay manana fitazonana somary miendrika kaotrou sy éponge mifangaro iny. Ho an'ny elo vita malagasy indray ho an'ity orinasa mpanamboatra elo ity dia nilaza iony fa misy olona tonga manamboatra ny elo ny ao amin'izy ireo no nanambara fa efa 5 taona nampiasana ilay elo vao namboarina tao amin'ny orinasany. Ny elo aloha amin'le hoe maninona ny betsaka mampiasa elo dia satria amin'ny andro favaratra no avy ny orana, fa amin'ny andro favaratra koa manko no mahamay be koa ny andro, matanjaka be ny masoandro, dia rehefa mbola tsy avy zany ny orana dia mialokaloka ianao zany ambany elo, dia rehefa avy ny orana dia ny orana indray no rovanao ny tenanao. Fa soa ihany fa niresaka teto ny mpanao elo malagasy dia rajoely zay ery ambony bisarety ery ambony mpivarotra lasantsy ery anelany Institut Pasteur no misy an'ny zareo. Orinasa malagasy izy io ary ny elo ao amin'ny zareo zany dia misy karazany anankiroa. Misy elo ho an'ny vehivavy manko, somary kelikely ny elon'ny vehivavy dia na ny taony ary dia kelikely ihany koa. Fa ny elo ho an'ny lehilahy satria ny lehilahy koa dia mielo dia somary lehibebe zay ary tena mivelatra be. Dia lafo ny elo amin'ny rajoely fa misy service après-vente eo zay olona manana elo amapolo taona ohatran'izany dia simba miverinao aminy dia mbola karakarain zareo ary mateza ohatr'izany. Dia ny elo amin'ny rajoely dia elo azo iarovana tsara amin'ny ainandro sy amin'ny orana fa entina mienjaika ihany koa satria ny elon'ny zareo dia karazana lasa manana endrika ohatran'ny hoe palitao, kiraro, poketra sy ny karazan'izany. Fa tena mihaja be le elo ary rehefa mandevina ny olona dia elo mifampizesta mifampise zany ny elonay ka mara elo mihitsy zany ny olona raha hoe vetivety kely dia vita fandeverana nefa tsy fa mampirisika atsika arakarak'izay fahafaha mividy ihany moa fa ny elo vita malagasy. Ny elo be koa zao ny elo be le fanao an-jaridaina ireny tena sady palissandre ny tahony mipetako fe vita malagasy tsara tarehy lavitra noho ny vita sinoa ary lafo noho ny vita sinoa ary aleo koa zavatra vita gasy mba ho lafo fa ny elo be moa zany arovana amin'ny masoandro zay ny tena marina tsy tena orana. Iny zany ny mahakasika ny elo efa samy manana ny safidy itsika ivadika ao anatin'ny oianao. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente mahafantatra ohabolana momba ny afo ve isika izay ny fantaniana teny an-dalambe teny jerentsika indray. Manomeza ohabolana ohampitenenana momba ny afo izay fantatrao. Afo nandorony lamba ka tsy verenako tsony. Dia inona ny hevitra finosin'izay? Ny hevitra finosin'izay dia zavatra anankiray ohatrany hoe nafay zany dia tsy verenana isony. Ohatrany hoe leombonanana ihany zany. Mitovitovy amin'ilay hoe leombonanana ihany. Zavatra andraisana anatra ho amin'ny sisa zany ilay izy. Tena ohatrany tsy hitako aloha. Hoe afo lavitra tsy azo amin'trona.
dia inona zao ny dikan'izay dikan'izay aminao hoe resaka tsy fatokisana zany raha amiko satria hoe ohatrany hoe afo-lavitra tsy azo amindrona dia ohatrany hoe tsy mahatoky an'ilay olona any amin'ilay toerana misy an'ilay afo mihitsy zany tsika fa lavitra tsy mahay tena tsy mahita mihitsiny afo tsy mahay ohatra mbola tsy hitako ry zao teny enina sady zako ohatra mbola miasa saina be ny tena marina tsy mandoyo tanety mandory tanindrazana dia inona zao ny dikan'izay tsy ne izay manimba ny tanety zany dia manimba tanindrazana tena ohatrany hoe sangy afo mandory zao zany fa mety ho fomba fiteny fa tsy ho abolana dia inona zao ny hevitra finosin'izay aminao rehefa fantatra fa mety ho zava-doza dia efa manambara zany fa tsy ohatran'ny sangy hafa aza atao ny minamana ny afo mahay ny afo natsangana dia inona zao ny hevitra finosin'izay zany hoe nanao zavatra ray ianao dia le zavatra iny nifototra taminao ihany raha tsy nety le izy le olona mieny ivelany amin'izay zany miteny hoe mahay ny afo natsangana ianao nahita betsaka ihany le olona e betsaka ihany nahita teo aloha ianao mahita hafa mahita hafa ohatrany hoe tokantranona orona teny ampakanakitaika arava eny ampisoroana nafo zany hoe tsy teny fakahita teny anaty ala teny fotsiny le tovolahy sy le tovovavy fa tsy matotra akory dia mbola vo le kitaina laina iny nandrahoana sakafo dia tsy masaka akory le sakafo dia fa rava dia ohatrany kely hoe manatsafa atao pakafo dia fa hita fa efa midonako zao ny tapenaka dia mbola nytanina ihany asa aloha zany nao bolana mbola misy ihany koa ny hoe afondolo afinangatra dia mirazaka hoe faiko zany hoe nandeha tamin'ny andro alina dia nahita afondolo dia afinangatra dia niorona no doty hoe tsy ataoko mahazo atsony tsy andro tsy antelo mbola misy hoe afinapombo ny afinapombo miotrika entina ilazana ohatrany hoe pesta zany zay tsy maty fa matory dia ohatrany karazany afinapombo mioboka ao anatinao iny fa ianao tsy mieritreritra hoe maty fa mbola velona ihany izy ohatran'izay zao ny hitako maromaro ihany ny oabolana zay raisaka ny afo izay misy ohatra raisy roa fotsiny angamba noteriny koa ohatrany hoe tandre mifandao maka afo anetroka ny tena ny lazanany hoe rehefa manao zavatra mety ho ratsy mety hoe ratso an'olona le izy nefa mety anao ihany no voan'izay any aoriana zany hoe tandre mifandao maka afo anetroka ny tena misy ihany koa ny hoe afo akaiky azo amindroma efa enonao ve zay ohatran'ny somary tsy dia teny hoe mifampiasa matetika dia raha matoto zao ny teny hoe afo lavitra tsy azo amindrona mitovy ihany zay mitovitovy ihany ny hevitra le izy entiny ilazana zany hoe raha ohatra ka misaraka toerana ianareo mivady na ianareo roa kely misipa dia aza manantena fa rehefa lavitra any izy dia lavitry ny maso lavitry ny fo tatak'izay ny teny mankasika ny afo inona fa nitondra oabolana vitsivitsy ho antsika izay ho ianao zay vadika anatiny hafa kely ndray atsika Sardines Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardines Atlantique vous présente fantatsika rehetra angamba ny tandra ary dia ny olombelona rehetra dia saiky manana tandra avokoa mety hoe ray mety roa arakaraky ny toerany ny anao misy ato amin'ny lamositra ato tena misimisy ny anaty tsy tadidiko hoe zavy moa fa ny an'ity vehivavy ray ity hatrany ampiterana dia maro ny tandra eo amin'ny vatany ary dia somary hoe voasikajo aretina izy amin'izay fotoana izay satria betsaka loatra tsy toy ny mahazatra isaky ny mitombo taona izy dia mitombo ihany koa ny isan'ny tandra eny amin'ny vatany andao arahantsika ny tantarany tsy vitsy amin'ireo zazy eo ampaterana no misy tasy amin'ny vatana na ilay antsoina hoe tache de naissance tsy mba toy izany kosa nefa no nahazo any Sierra Schwaringen teratany amerikana iray monina eto California rakotra tandra avokoa ny fitopolo isanjato ny vatany ary feno tasy toy izao hita amin'ny sary izao areti-koditra atao hoe nevus pigmentaire congénital ny mahazo azy aretina izay mahakasika olona iray ao anatiny 10 hetsy izany hoe aretina tsy fahita firy maneran-tany And over the last 17 years, she has lived with the stares and the taunts. But now she wants to change things up. Now she wants to be accepted for who she is.
As part of that plan, voateraka mihitsy Sierra dia farakotra tandra sy tasy marobe toy izao ny vatany raha ny fanazavana ireo mpitsabo dia tsy atahorana izy fiantraikany amin'ny toe-pahasalamana akory ireo tasy amin'ny vatany ireo ny mahagaga nefa isaky ny mitombo taona i Sierra dia mitombo ihany koa ireo tandra sy tasy amin'ny vatany ireo efa niezaka nitady vahaolana analana izany ihany moa ireo ray aman-dreniny saingy matevina loatra sady maro anisaka tsy afaka nataona inona inona izany. Ciara has a story to tell, a tale that really should shame those who wanted her to feel bad about herself. As a child, she remembers being called Spotty Dog by bullies. As a teen, she recalls being mocked by the boys in her class. Kely dia voatery ny aina tao anaty fahasamihafana i Sierra sahirana ary natsiaro mijaly ihany koa izy fony mbola kely satria nanalan'ireo namany mitovy amin'ireny karazana alika antsoina hoe dalmatien ireny. Nateo aza nefa izany nanohana sy nanampy azy hatrany kosa ny ray aman-dreniny. 7 taona izy ankehitriny ary na eo aza ny fisian'ireo tandra sy tasy maro amin'ny vatan'ireo tsy nataony sakana tsy iainana toy ny tovavy rehetra mitovy taona aminy izany. This is Nikki Delgado for Nolly Group. Mavarina tsy matatra azy mihitsy le izy tsy ino mihitsy fa zay izy tsy inonako fa samietritra koa nefa ry zataina re moa dia ampahafiry ny tatoazy ny ralam-panao baolina tena fianona jereo Messi Ronaldo ohatra tsy dia manao loatra fa zalahy rehetrarehetra sao tena tatoazy tadavina ny sasany te hanala ny sasany te hanisy fa ahoana nefa hono ny tena mahatonga an'ilay tandra izy io ve tsy mety hoe lalandra madinika kely misy manko tandra tsy misy ao ny tarehanao fa rehefa avy eo aty aoriana misy tranga mipotra fa hitako azy mety miteniteny foana hoe lalandraha kely madinika angamba izy io dia tapaka dia misy raha mivoaka dia mibotsina dia le raha mivoaka ao ina tsy mahatositra an'le otitra dia tavela eo fa misy olona koa nefa efa nalana koa ny tandra teo amin'ny orony ngezabe dia nalana amina kofé nalana amina voly sy ny amboly fotsiny nalana azy idina dia afaka tanteraka fa tsy naninona fa ny tandra koa nefa ho an'ny tovavy raha anankiray na anankiroa mipetraka amin'ny tarehan'izay ay malasa gagy tovolahy mahitsy tena misy tandra kely eo misy hira espagnol zay ary es el lunar que tiene ese lindo los corazones misy tandra kely zay omolotra hoe anahy ozy izy le bandy fazamena olona tsony mety ho avy amin'ny hoditra ihany moa izy iny zany fa hitantsika angamba mety amin'ny fotoana manaraka hodin'iny hoe avaiza tokoa ahoana ny fipotrany izay tandra izay ohatra ny azy teo moa zany avy any amboaka dia efa nisy kely fa avy eo dia nitombo nisy foana tsy hitaritsika be ny ankasika an'iny aloha hoan'ny androany resaka ny toetry ny andro indray isika. Toetry ny andro amin'ny rahampitso somary mena kely ny faritra mahazo ny orana eto Madagasikara. Ny faritra atsinanany Nosiny no tena isy ny orana ho an'ny rahampitso ary aritraritra izay orana izay manomboka ny maraina dia fa ho saritsarina ny lanitra ary dia ny hariva ho betsaka izay orana izay ho anareo any amin'iny Toamasina sy ny manodidina iny manjanga ihany koa dia mety isy ny orana malefaka dia malefaka amin'ny faritra sasany toraka izay ihany koa ny any Antsiranana. Antananarivo sy Antsirabe dia vinavinaina fa isy ny kotroka kely ny tapany hariva ary mety isy ihany koa ny orana fa faritra vitsy dia vitsy no isy an'izay ho an'ireo faritra voatany Antananarivo sy Antsirabe ireo. Fianarantsoa sy toliara no any azo antoka fa maina tanteraka ny masoandro ifandimby amin'ny rahona any Fianarantsoa. Ibalika kosa masoandro any toliara ary dia hiakatra indray ny maripana 7 degré Celsius ny maripana ambony indrindra rahampitso atoandro any Toliara ary dia efa miomana amin'izay hafanana ambony dia ambony izay ianareo any atsimo any ny faritra hafa dia hitantsika ireo ihany koa ny maripana tsy dia misy mihoatra ny 30 aloha hatreto ary ny ambany indrindra kosa mbola Antsirabe hatrany 15 degré Celsius sy 17 Antananarivo 18 any Fianarantsoa. Ny 5 ora sy 17 minitra masoandro no hiposaka amin'ny 1 ora sasany mahery minitra no ilentika. Izay no azo ambara atao anatin'ny toetry ny andro izay ihany koa no nentina atao anatin'ny logité raha tsy misy anampina tsy manana ambaratsony fa dia misaotratsika rehetra tompoko miaraka taminay hatrany farany misaotratsika rehetra ary dia rahampitso amin'ny 7 ora sasany indray tony mazatra ny logité manaraka. Veloma tompoko. Veloma tompoko.
Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantso manolotra anao ny Le JT. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Sara be nanolotra anao teo. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Une seule couche suffira.